Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza malefaka namaritra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mazava ho azy fa saika hihamaina manerana ny Nosy, afa-tsy ny any amin'iny morontsiraky ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo iny ihany no ho sembanan-drahona mety arahana orana malefaka indraindray. Ny masoandro mibaliaka kosa no hibahan-toerana aorian'ny zavona na zavon-tany maraina amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany sy any amin'iny faritra atsimon'ny Nosy iny. Noho ny fisian'izay zavona izay dia mety mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alina sy ny vao maraina. Androany maraina izao dia tafidina 2 degre ny maripana ambany indrindra tany amin'ny faritr'i Vakinankaratra. Ato anatin'ny 3 andro ho avy dia tsy dia misy fiovana misongadina izay fa manodidina ny 2 na mety ho tafidina 1 degre mihitsy ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra raha toa ka eo amin'ny 6 na 5 degre ho an'ny Analamanga. Ny maripana ambony indrindra kosa dia hisy fiakarany kely mety hanainga 24 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hahatsiaro hafana ihany izany isika amin'ny atoandro. Na izany na tsy izany aza, aza adino fa mbola ato anatin'ny ririnina foana no misy antsika amin'izao. Amin'ny vina ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety hahazo orana malefaka ny vao maraina ny any amin'ny Antalaha sy ny morontsiraka Ambatosoa. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana malefaka any amin'ny distrikan'i Sambava, Antalaha, Ambatosoa ary Analanjirofo. Andrahona mitsitokotoko kosa ny any amin'ny faritra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia ary ny tapany avaratra ny faritr'i Sava. Ny faritra hafa moa dia ho maina be mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka be ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana indray dia mety mbola ho tafidina 2 degre ihany aloha ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra any, 6 degre ho an'ny Analamanga ary 7 degre kosa ho an'ny Fianarantsoa. Maripana ambony indrindra kosa dia eo amin'ny 22 na 23 degre ho an'ny afovoan-tany, 14 hatramin'ny 28 degre ao amorontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 13 hatramin'ny 33 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray ary dia mety mbola hahazo orana ihany indraindray ny any amin'ny distrikan'i Maroantsetra sy Soanierana-Ivongo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingabe masoandro. Mety ho hita eny ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany. Izay indrindra no isarihana ny sain'ny mpampiasa lalana rehetra mba hitandrina fatratra rehefa matevin'izay zavona izay satria mety akaiky kokoa ny fahitana ka sao sanatria hitera-doza. Amin'ny vinan'ny maripana indray dia mety ho hanodidina eo amin'ny 1 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra, 5 degre kosa ho an'ny Analamanga sy Fianarantsoa. Hangatsiaka izany ny andro ny maraina ka mila miomana amin'ny akanjo mafana ireo zandry sy zanaka hiatrika ny fanadinana BEPC. Ny maripana ambony indrindra kosa dia mety ho tafakatra 24 degre ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 14 hatramin'ny 29 degre ny maripana, raha toa ka manodidina eo amin'ny 11 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa hafana tanteraka mihitsy ny andro any amin'ny faritra avaratra andrefana iny satria hanainga eo amin'ny 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Sofia. Andao hofaranana ny vinantetry ny andro amin'ny talata ary izay dia saika ho maina mihitsy aloha ny andro manerana ny Nosy. Mety ho hita taratra eny ihany ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'iny morontsiraka atsinanana iny. Mety hahazo orana eny ihany ny any amin'ny manodidina ny Maroantsetra. Ny vinan'ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina fa eo amin'ny iray degre eo ihany ny maripana ambany indrindra amin'ny Vakinakaratra, raha toa ka mety hanainga eo amin'ny 23 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Ny morontsiraka atsinanana eo amin'ny 15 hatramin'ny 29 degre ary 12 hatramin'ny 32 degre na 33 degre eo ho an'ny ilany andrefana. Tsy misy fiovana ny any amin'iny faritra avaratra andrefana iny fa eo amin'ny 34 na 35 degre eo foana ny maripana ambony indrindra. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!